Jesu, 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 Jesu. Mifamitona amin'i Jesosy Kristy anio faraka amin'ny 20 volana Jolay. Miala sasatra ho amiko raha tianao ny hoavaozina. Tsy midika kamoana tsy akory ny fialan-tsasatra araka ny fihevitry ny maro. Rehefa milamina miaraka amiko ianao dia porofonao amin'izany fa mahatoky ahy ianao. Teny manan-karena ny fahatokiana. Mifono hevitra maro ary mendrika hitari-dalana ny fiainanao. Tiako ianao amboraka amiko izay ao am-ponao sy ankina amiko. Rehefa miandrandra ny fanampiko ianao dia faly ao mahita anao mahatoky ahy. Maro ny olona miamboa rehefa reraka. Ampilahariny amin'ny adidy manandraikitra aho. Dia manandrana hiafinahy izy rehefa reraka avy miasa ka te hiala sasatra. Mahampalahelo aloatra izany. Nambarako tamin'ny alalan'ny Isaia mpaminaniko izany, amin'ny fiverenany namiko sy ny fitsarana no hamonjena anareo, amin'ny fahanginana sy ny fahatokiana no isin'ny herinareo. Oabolana 7:15 matoky ny tompo amin'ny fonao manontolo fa aza miantehatra amin'ny fahakingan-tsainao. Isaia 7:15. Izao no lazain'ny tompo andriananahary dia ilay masiny Israely. Ho voavonjy ianareo raha miverina amiko sady milamina. Ahery ianareo raha tony sy matoky ahy kanefa tsy mety ianareo. Amen. Jesu, Jesu.